Record FM manolotra anao izao. Analabe. Nosoratan'i Ratera Andriamaro. Oly Ravaka, Christophe Rabearimanana, Romain, Aina Ranaivojaona ary Arliva no hanome aina ny tantara. Mandray feo sy manatontosa, Dezy. Analabe. Efa mba vonona tsara ve nareo ry Miarintsoa amin'io dianareo sy dada io e? Efa vonona izay ka! Fa inona aloha mahaseriny anao amin'ilay dianay e? Tsy hoe vao izao anie dada no manao fanangonam-bokatra any amin'ny faritra Ambatondrazaka fa efa zavatra mahazatra izany e! Ny mampiavaka azy fotsiny dia ny fandehanako miaraka aminy. Sady mba manararaotra maka vacances re a! Ka izany indrindra no mahaseriny ako ianao handeha any Ankodahoda any. Ory safidy a! Tanàna lehibe anie izany fa tsy Ankodahoda araka ny filazanao akory e! Eny e! Tsy maintsy hitety tanàna madinidinika aloha izay e! Manatona ny tantsaha mihitsy fa tsy hiandry izay entin'olona eo fotsiny. Asa efa mahazatra an'i Dada ange izany fa tsy misy atahorana kosa e! Ianao ihany anie no zatra mikatona amin'io birao io e! Dada indray izay tia an'io mandehandeha io. Malemy eo hono izy raha hijanona foana eto ko! Ie, izy aloha tsy mahapetra kely eto an-tanàna eto mihitsy e! Izay anie hoa e! Aleo aloha ny mifanerasera amin'ny tantsaha toy izay hifandritaka amin'ny be vozona eto. Izay mihitsy hono ny antony nametrahany amin'io toerana io mba hahafahany mandeha araka izay itiavany azy e! Ka mety aminao tsara kosa anie ilay midorororo eo am-piasanao e! Andray kosa ry Miarintsoa a! Io ary ny asa nametrahany ako, fitantanana ankapobeany. Dia izay no iandraiketako. Sady tsy izaho izay ho vinantony ve no mendrika hitantana an'io orinasa io raha mbola tsy vonona ianao zanany e? Non, hiasa ange no nampidirana anao tao fa tsy mbola misy idiran'izany hoe vinanto izany kosa e! Eny e! Fa rehefa nanomboka nifankatia kosa isika dia vao mainka nanamafy ny andraikitra ao amin'ny orinasa izany ka! Tsy marina ary ve izany e? Eny e! Ok atao hoe marina ary e! Dia ho hita eo ihany koa ny tohiny. Ary hono ary Miarintsoa a! Ahoana ary Safidy? Dia ho entinareo miaraka aminareo any izany ny vola be e! Ohatrinona moa izy teo? Ie, tsy maintsy hoentina ka! 100 millions de francs. Atra e! Fa misy inona ny tiany dia tena dodona ohatr'izao mihitsy ny fiantsoan'i lahy a! Ka nareo tsy rotidrototra nefa ny fotoana mandeha dia mandeha ko! Mandeha dia mandeha ahoana e? Tsy mbola nisy fotoana nenjehantsika izany kosa aloha a! Ny resaka nifanaovantsika farany izao dia ny hoe miandry ny fandehanan'izy mianaka. Ka izany indrindra ry Bara a! Tonga ny lera e! Efa tena poince mihitsy fa raha afaka ampitso ry zareo no handeha ary efa voamarina fa miaraka amin'ny vola be izy miala eto amin'ny tanàna. Hay kosa! Araka ny resaka nifanaovanay sy Miarintsoa dia manomboka eo Andaingo hono ry zareo no manaparitaka ny vola amin'ny tantsaha. Dia manangom-bokatra fotsiny rehefa miverina miaraka amin'ny camion. Izany hoe alohan'ny hahatongavany eo Andaingo izany no tsy maintsy vita ny opération. Ka ahoana? Vonona tsara ve lahy sy ny ekipan'lah? Ahoana momba an'ilay bandy nasaiko nomanin'lah? Tsia, efa tena vonona lesy ah! Miandry ny top avy any amin'lah fotsiny anie ah! Ny bandy kely indray, tsy olana fa efa miandry ao Moramanga ry zalahy ka! Efa tena zatra ady aloha raha izany tara izany ah! Tanàna filalaovanay koa nge ry zandry iny faritra iny e! Efa hitanay daholo ny elakelan'ny tanàna rehetra any. Ny fitaovana sy ny vatsin-dalana fotsiny atao milay dia mandeha ho azy io e! Tsy maintsy tonganay eo ambany mason'ny lahy ny saosy be. Ka zany indrindra no tiako ampahafantarina an'lah fa ingahy rainy mitondra basy a! Ary tena miseho matoky tena koa amin'ity fahaizany haiady ity. Tsy latsa-danja amin'izany koa nefa Miarintsoa. Tena fialambolin'izy mianaka mihitsy mantsy io zavatra iray io ko. Tena somary mahery vaika ireo a! Izany no ilazako an'lah dieny mialoha. Tsy hitsitsitsy an'lah izany mihitsy izy. Dry, f'izaho koa nga heverin'lah fa hitsitsitsy azy ka. Dray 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 dray. Izay indrindra no tiako hafatrafarana amin'lah. Ny amin'inona e? Tsy azon'i lisany kitihana na ratraina mihitsy izy mianaka a! Fa ahoana e? Ny vola ihany eto no resaka. Rehefa azo ny vola dia aleo izy handeha malalaka. Averiko ihany, tsy azo lisan'ny ratraina mihitsy hoa izy mianaka. Mahita elah raha vao kitikitika ireo na dia singam-bolo iray fotsiny aza. Mazava! Ohatran'ny tsy azoko tsara mihitsy koa anie zany fikan'lah zany e! Inona no tsy azon'lah amin'izany e? Asain'lah tafihana le olona nefa tsy azo kitikitihana. Ka raha mitady haningotra ny anay kosa ve zany dia tsy ho vitainay amin'lah? Elah ihany ange teo no niteny fa aratra be daholo izy mianaka e! Dia hiandry asiana fotsiny eo zany zay? Otrany tsy mety a! Tena ok ok hazava tsara a! Olo tiako ange iny e! Dia maninona e? Fampitahorana no atao lisany aminy, tsy maninona apoay ny basy raha ilaina mba hampifitsaka azy. Hay! Ka raha hamaly ary izy dia ahoana ka? Ataovy letsy izay hahazoana ny basiny a! F'elah ve aloha pro sa ahoana e? Ka ny tena pro ry ty tsy mitsitsitsy otran'izany a! Rehefa manelingelina na miseho milay tonga dia vitaina. Ka tsy hilamina ny resaka raha izany a! Aleo. Ajanona ve? Tch! Inona ary ity rain-tetaka ity? Te hividy ny lohany ve lesy ka matahotra ny masony? Tsy maintsy mahafoy aina anie lty raha te hanana vola be e! Efa miteny an'lah fa tsy mety amiko hoa zany. Aleo ajanona rehefa tsy hifanaraka tsika. Ohatray! Ajanona ahoana e? Tetika efa fantatro zany ve lesy de ho ajanoko ozy elah. Aza mampime letsy e! Mijanona lah rehefa tsy safa ny anah efa tongotra mby an-dakana. Tsy maintsy vitainay ny mission. Ka hanaraka ny teniko elah sa tsia e? Manaiky lesy ary e! Fa hono hoa? Raha azoko tsara, tena tian'lah anie zany le sipa e! Ka nahoana ary no ataon'lah ohatran'izany? Tsotra letsy e! Efa mihevitry ny hampakatra azy ho vady aho atsy ho atsy an! Tsy tiako nefa izany hitavandra harendra foza an'izany dia aleoko ny azy ihany no hanajako azy. Rehefa azoko ny vola be dia afaka miantoka ny raharahanay aho avy eo afaka aleo tena tsara izay roa. Tss! Tena mpamosavy malemy anie izany lahy ty e! Dia ny ao an-trano ihany ve lesy no aripaka? Maninona raha mitady olon-kafa asiana lesy e? Sao heverina fa jiolahy ry ahy ty e! Zavatra mba mifanandrifindrify fotsiny izany rehetrarehetra izany lty e! Efa hita izao fa jiolahiko. Mbola manadio tena eo ihany. Sa olo-masina? Mangilina! Raikitra sa tsy raikitra fotsiny? Raikitra lesy e! Ary aiza ny basy dia omeo ny saosy e! Dia aleo aho hipa. Reto daholo e! Rao. Tandremo hoa a! Vao miainga ry zareo dia efa miantso an'lah foana aho. Mety izany e! Hum, dia ahoana aloha ny anjarako e? Rehefa vita mihitsy letsy ny mission vao mifampizara a! Okay, zay izany. Mba haingana re ianao ry Miarintsoa a! Atao aleo ve ny andro e? Tsy andry sitraponao akory ny olona fa loza mihitsy raha mitoredretra eo a! Efa vonona ry ahy ry dada malala fa mbola nanao veloma neny fotsiny a! Jereo ange ity izy fa mipitrapitra mampalahelo kely ery eo am-baravarana ery a! Ianao no tsy zatra fa zao foana ny fanaony rehefa handehako. Aleo nono mijery ao am-baravarankely eo toy izay anaty tay aty fa sao Misy mahita lazain'ny olona hoe mangasihasy ny lozam-bady eo. Mba lalina koa anie izany eritreritry neny izany ry dada e! Tsy reninao ange ity izy e! Mikopakopa tanana ohatran'ireny zazakely ireny. Fa marina ihany aloha ny azy e! Dada tsinona tsy mba tafapetraka eto mihitsy fa dia mandeha foana ako. Saza be resaka eo ry kalakely ity a! Ataoko any aloha dia jereo kely io tranobe eo alohanao io. Hitanao io? Tsy nisy io raha nijanona teto fotsiny aho dia tsy mba nikarokaroka tany rehetra tany. Tro! Ao ary e! Toa saika mibontsina ilay orona mahafatifaty kely. Miakara ianao dia andao haingana ndray fa tsy. Aleo ary aho aloha hanao kopa-tanana any amin'ny farany e! Malahelo sahady aho izaniko. Tsy zary ity le lesy mahataraiky eto foana ka. Dray, tena saika tsy tratrako nareo marina. Manao ahoana nareo mianaka? Dry, ahoana ry Safidy e? Fa misy inona? Dia gaga ianao rangahy ty. Ka entin'i Dada any ange ny malalako dia mba hanao veloma azy aloha e. Tokoa moa, lalina izany. Ka izy ange no misisitra an'ireo fa ny ahy efa asa mahazatra ity e. Fa Safidy ity ve aloha zazakely e, an? Izay andro vitsivitsy io fotsiny ve dia efa hanaovana fihetsika ohatran'izao? Hum, maika izany fa raha handeha ny fianarana any am-pita an! Dry, fa angaha misy resaka an'izany? Ohatran'ny tsy mety an! Aa, aza lozanareo miresaka eo fotsiny fa aleo izay hanainga ry Safidy a! Ee, ka efa tomombana tsara daholo ary ve aloha ny zavatra rehetra e? Efa any ve ny basin'i dada, sao mba tsisy bala? O ry Safidy a! Ahoana? Fa inona koa ary ny anontaniana an'izany e? Ny mombamomba anay ve dia tsy ho hainay ny mikarakara azy? Marina kosa ny azy ry Miarisoa a! Ataonao ahoana no handriandry saina nefa ianao handeha? Miaritsoa ange ry dada ka zao foana ny ataony rehefa mba miaha azy aho e! Ary aiza aloha no natao ny vola e? Sao dia mahasarika ny mason'ny olona ko! Hitan'i dada amin'izany e! Zara mbola tsy mahalala akory hoe aiza no misy ny vola nefa izy indray no liana amin'ny resaka eo! Tsy ianao ity akory Miaritsoa. Ataovy ao ambany io sakaosy io fa tsy tiako hanalavitra ahy. Humm, ao anatin'io izany no nisy azy a! Efa zatra azy aho ry dada fa aza taitaitra amin'izany ianao a! Mandehana amin'izay ary dia soavadia e! Miantsoantso anareo foana aho manontany vaovao. Henohenoy tsara ny finday ry Miarintsoa a! Raha tsy mesina aho. Mba aoka sao dia efa mahazo vazianao azy ity ka. Ka tsy izy ihany ve ary no niteny teo fa efa zatra ry dada a! Mandehana re ry dada fa tsy ho lany eo akory ny vazivazin'i Miarintsoa a! Veloma ry se! Ataovy tsara ny asa ao a! Rehefa miverina aho dia mampiantso fivoriana ho an'ny tompon'andraikitra rehetra. Zay e! Mahazo mandry vonon'ny vato ianao ry dada a! Lamina ny ao. Omaniko ny amin'izay fihaonana izay ka. Veloma Miarintsoa. Veloma Safidy malalako. Hendry tsara a! Izay hay. Veloma ry se a! Allô? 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 Ahoana zandry? Reny miainga ireny ry zareo Rabara a! Jereo fa nataony eo ambany eo amin'ny ilany havanana ao aoriana le sakaosy misy ny vola. Henon'lah tsara ve e? Henoko lesy ah! Zay efa miandry eto Moramanga io e! Dia kisaka hamonjy an'ilay toerana nanaovana ny action zany ko! Ka ohatran'ny tapatapaka be ny fandraisako an'lah. Efa hoe hamonjy an'ilay toerana iandrasana an-dry zareo aho za e! Ie, zay mihitsy ka! Zay atao. Dia tandremo tsara fa nitondra basy mihitsy ry zareo a! Sady efa misy bala mihitsy le izy. Zany ve? Ka raha vita amin'izany izany izay dia ahoana le aza? Ie, ka mitandrema tsara hoa lisany! Barabara, tandrema hoa a! Tsy kitikitihana ny ain'izy mianaka a! Zay! Zay zany e! Ao fa kolokoloko tsara ny ankizin'ny lahy e! Tsy mivazivazy amin'ny lahy ry bara a! Zay e! Azoko loatra mihitsy ry Miarintsoa ity fomba fitondranao an'i Safidy ity a! Fa ahoana ry Dada? Ohatrany tsy dia asianao hasina izany ny zanak'olona. Henoko ihany ilay resaka fa ohatran'ny tena tsy raharahianao izany izy e! Fa misy inona e? Nefa raha ny filazany amiko a! Efa hoe ato ho ato hono izy no hiroso amin'ny fangatahana anao ho vady. Eo indrindra isika izao ry Dada a! Ohatran'ny tsy mbola vonona amin'izany ny zanako vavy tokanako. Tsy vonona ahoana ry kalakely ity e? Nareo aza efa mpampitaritarika etsy sy eroa. Tsy misy tsy mahalala koa tsy vonona na tsy vonona. Tena tsy haiko ry Dada fa ohatran'ny misy zavatra tsy matiko lolo izany amin'iny safidy iny e! Ohatran'ny tena miezaka mamantatra azy ihany aho fa tsy arako ko! Ka izany indrindra no tokony hirosoana ny tokantrano e! Zany angaha ho hitanao zao lasa efa ao anatin'io anao? Ka aleo mihitsy aloha fantariko misimisy kokoa fa tsy mety amiko izany a! Ho lany andro eo nareo ko! Hiova hevitra eo ihany lery! Dia izay mihitsy ny andrasako ko! Izy miova hevitra iny! Anao ty ve adala e? Ka matoa izy miova hevitra ry dada dia tsy natao anay izany ny hiaraka? Tsy aleo ve dia izao dia efa hita izany toy izay ao anaty tokantrano ozy ianao ka! Inona anefa no tena tsy azoazonao amin'iny e? Humm, tsy haiko hoe fa ohatran'ny mahatsiaro izany aho hoe misy zavatra ambadika sy mazavazava izany ataony e! Ohatran'ny tsy resy lahatra tanteraka izany aho ry dada hoe tena tia ahy izy a! Humm, tsy mety tena reviko ilay bandy e! Ka eo am-pandrasana ange mahita ny atiny e! Diro aloha! Dia avy eo izany mivoaka hozy izy dada? Tsy milamina izany a! Ary aleo aloha amin'izao fa ho hita eo ihany ny tohiny e! Humm! Saro-pisainana ianao lahy! Izao sahady koa ve dia efa hiantso? Hitanao amin'izao fa tena tia anao izy ke! Raiso ny antson'olona ry kalakely ity a! Ary mba atsaharo kely aloha ity tenin-jatovo fa mandreraka ny mihaino azy. Tjo! Mampiomehy be ko! Allô? Malahelo sahady angaha? Allô? Tena malahelo mihitsy ko! Olon-tiana izao ve no lasa lavitra dia tsy alahelo e! Aiza nareo izao? Efa hiditra amin'i Moramanga izao izay. Hay kosa, vetivety ihany izy izany an! Tafiditra atoandro any tsara nareo raha izany. Tsara izany ny lalana. Ka rehefa miditra ny lalana mankany Ambato iny anie vao tena ratsy ny lalana e! Hay tokoa moa! Tandrema ihany izany fa na tsy mataho-dalana aza iny fiara iny dia mety ho sahirana ihany amin'izany lalana izany an! Asaivo mandeha miadana ihany dada e! Zany hono ry dada a! Mandehana hono miadana! Zay e! Afa-po o! Zay indray ianao sy ny vazivazinao. Zay fa miantsoantso eo ihany aho. Misy réseau foana moa amin'iny lalana iny e! Dia tsy haiko re ry Malala a! Any no mahita azy! Zay e! Rehefa avy eo indray izany. Dia ahoana hono ry Malala a! Malahelo sahady angaha ny anao lahy? Tch! Mampiomehy be. Ka za efa miteny anao fa tena tia anao mihitsy anie io zazalahy iny e. Za anie ry dada tsy miteny hoe tsy tia anah izy e. Za fotsiny no mbola te hanadihady bebe kokoa ny aminy. Oh, atandro fitery ronono ko lozan'ny omby miahaka ko. Ka raha ilozan'ny omby miahaka dia mitady soavaly tengenana ry dada a. Hatreto vavain-kala kely ity. Ka zany no marina ko. Matoa io rava dia tsy anjara zany. Tsy misy ifaniriana ange io akory e. Sady iray ny lasa folo ny manontany. Tena zaza basy vava mihitsy. Basy vava ahoana ary? Allô? Allô? Zaza variana letsy e! Maninona ny ela be vao mandray appel e? Efa 30 minutes ange zay ry zareo no teo Moramanga e! Inona ary ity aviavy be ity e? Zay anie efa miandry fotsiny sisa e! Fa aiza moa izany no iandrasanareo azy e? Mba tena mahazo réseau tsara ve aloha sao tsy afaka mifandray tsika a? Tonga dia tairinay fotsiny rangaha ny opération dia vita a! Hifandany andro hiresaka eo indray ve e? Dray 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 dray, aleo mifandray foana fa sao misy zavatra tsy milamina ka! Sao ve dia voakitikitika iny malalanareo? Fa tsy matoky anay nga elah? Tsy hoe tsy matoky an'lisany aho fa mba mila manao zavatra matotra tsara tsika lty e! Ary aza variana ary fa anontanio hoe aiza ry zareo fa tokony efa akaikikaiky any anie zany izy e! Marina tokoa letsy zany e! Tapaho ary aloha fa hiantso azy indray aho ary makà aloha toerana misy réseau tsara fa aza dia variana loatra e! Eny re ry sefo be ah! Allô? Allô? Maheno ve e? Allô? Maheno aho e! Fa nga tsy misy atao mihitsy eo amin'ny birao ao dia matetika ery miantso ianao? Ka ohatran'ny tsy mahatombina mihitsy hoa ny saiko akia ry Malala a! Tsy mitombina ahoana ry Safidy a! Izay anie hoa tsy hoe lasa aiza fa eto an-tany ihany e! Ary eto Gasikara ihany koa? Fa na izany aza ange tena tsaroako hoe lavitra ahy ianao e! Ndry! Andro vitsivitsy fotsiny anie izay ny aty e! Eny e, marina akia izany a! Fa za fotsiny toa mbola tsy zatra mifanalavitra aminao ko! Dia ahoana hoa izany raha lasa any an-dafy aho e? Za indray ianao! Hatramin'izay tsisy resaka an'izany ko izao vao hoe andeha any an-dafy aho, andeha any an-dafy! Ka mivoatra ange ny toe-draharaha ry malala e! Ary aleo aloha tapahana indray ka! Andray, fa maninona no tapahana sahady e? Tsisy firy minitra akory ve no iresahana? Ka mikitaotaona be ange ny lalana e! Efa miditra lalan-dratsy izay izao! Oay, ary adinoko tokoa ny nanontany hoe aiza nareo izao? Efa kely sisa izay dia hiditra amin'ny Marovoay. Marovoay? Hay ve e! Tapaho amin'izay ary e! Tapahana ahoana indray ary e! Tohizo ny resaka fa zarako aza ko! Dada anie no sahirana mitondra fiara fa za tsisy atao e! Aa, tapaho aloha e! Fa misy inona e? Oka aloha aza zay e! Ndry, toa mitrerona be ry tony e! Tonga dia notapahany ry marina! Fa misy inona ary? Ka ianao mbola misisika resaka ihany nefa izy efa miteny ko. Izy anie ry dada niantso fa tsy za e! Nony niresaka aho, izy indray hono no manapaka. Misy raha donc ao an! Misy inona indray e? Mety misy olona raisiny ohatra ao amin'ny birao ao izany. Ka izay indrindra anie ry dada no tsy azoko e! Voalohany hoa a, izy no niantso. Faharoa, izaho no iresahany. Dia tsy afaka miandry ve izay olona raisiny eo ka? Fahatelo, inona no tokony hitreronany ahy ka? Ianao koa. Mety sendra mba lasa fotsiny ange izany fa tsy neritreretiny akory e. Ty dada ty le retsy dia tena miaro be fahatany an'iny olona iny fotsiny ka. Ha! Eto izao fa olona mampiomehy ka mbola arovana ihany. Aiza akory ianao izay mimehy io? Olona mibontsina ary no hitako. Gaiety koa dada a! Ko raha tsy vomanga aho gaieté-nao maina be fotsiny io. Ka aza manany ihany eo ary e! Ianao efa teneniko tsy zatra hanao fitenin-jatovoko. Ka za kosa anie ry dada mbola zatovo, tsy soara ohatranareo akory e! Rangahy mibetsaka any. Ntro, fa fiteny inona izany izao ka? Tsy mangina fa tsy tsy afaka mifantoka amin'ny lalana aho. Io fa tratrako dada. Allô? Allô? Fa maninona lty ny ela be foana vao mandray finday ialahy? Mandreraka be mihitsy letsy nareo a! F'inona ary ty mahataitaitra an'lah ty e? Misy inona indray? Ka efa eo Marovoay ange ry zareo e! Zara variana niresaka tamin'i Miarintsoa nefa hay ry zareo efa miha lasa lavitra ihany ko. Ke raha anie zany no manao vinany dia zay no voakitraka e! Zay efa ela lesy no teto fa miandry ny fiavian'ny vola be fotsiny sisa a! Tandremo tsara ary sao manaonao foana ao lisany e! Zay indray leity! Manahirana mihitsy ny manao zavatra miaraka amin'ny olona kanosa ohatran'ny laka, te hanao nefa rain-tetaka be e! Ok izay ny toritenin'ny lahy fa mifantoha tsara amin'izay e! Fa tsy elah ihany ve zao no manao sermon io e! Ny vola be tiana ho azo nefa tsy foy koa ny olon-tiana. Aza mahavoa ny goavy manta le aza. Ok izay hoa! Omano ny ekipan'ny lahy. Zay zany e! Ary aza manelingelina tsony lah! Aleo mihitsy za no miantso raha misy ilaina an'lah fa tsy misy zava-bita eo raha henon'ny tatasiaka an'lah eo foana. Zay! Makà toerana tsara amin'izay fa efa ao akaiky ao hono ny vorombe matavy ry zalahy a! Mbola averiko tsara ihany fa le sakôsy eo amin'ny devant ny tanjona a! Tsy mahazo mikasi-tanana n'inon'inona mety hiseho. Mba miaritra kely izany raha sendra voan'ny totohondry mandrivorivo e! Ohatran'ny tsy milamina kosa izany ry zoky a! Fa ahoana? Ragety be mahafanina ve dia mbola iretana eo kosa e? Zay ny baiko ity e! Te hiady amin'ny mpandoa bary nga lahy? Ankizin'ny lery anie zany ry zandry fa sao dia mitapitapy eo e! Zany a! He! Ataovy sérieux! Tena marina izany e! Hum! Ok zay fa zany misy fiara! Mino aho fa ty ry zareo! Tena ry zareo io ka! Quatre quatre! Aleo tonga dia eo amin'io barazy io dia tafihana avy aty aoriana vao mijanona a! Vonona tsara lisany a! Efa ela no tapa-kevitra fa miandry anao e! Ary aza manany any eo lesy a! Ary ohatran'ny mangovitra anie Rasefo izany e! Tsy hain'i Langa fa maimbo anie no any am-balahany any e! Rotidrotika eo lah raha tsy mahay miala! Ha! Dia mba asehoy koa fa manana ny maimbonao ianao! Ka na manana aza, voafetra no azoko ampiasana azy ko! Aa, ho eto aty anaovako azy e! Aza mitapitapy letsy a! Tena misy manakana izany lalana izany Miarintsoa a! Oay ry dada, tena feno vato be mihitsy izy izany a! Sao dia mba ankizy milalao kosa io ry dada a! Andro mazava be ohatran'izao ve dia hisy sahy hanao an'izany? Ianao ve adala e? Vita fa fanakanan-dalana ny tsotra izao ka mba lazainao hoe ankizy milalao ihany? Ka manao vaingana aza aloha marche arrêt ry dada dia avy eo miverina e! Sady tena efa akodahoda anie isika izany ry dada e! Tonga dia miomàna ianao an! Tsy haitsy ihany izay zavatra mety hitranga eo. Oay ity e! Tsy misy hevitra intsony. Ary ilay maty avy aty aoriana manafika. Tonga dia miakara ry dada amin'ry havoana ry dia afaka amin'io sakana io a! Haingana dada! Oay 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 oay! Tena manana basy ry zareo izany! Haingana dada e! Hitifitra mihitsy anie ilay bandy raika izany e! Aleo ity marina! Ohatry ny tsitsitsy mihitsy ange ry ilay kary ireto e! Alefako ity dia izay alehany alehany rangahy! Raiso ity basy ity dia tonga dia fahano. Mba marina raha vitako ny hampiasa an'ity ry dada a! Malaky aloha dada fa efa akaiky nge hoa ry zareo e! Misy ity marina. Aza migoropaka ianao e! Oay, tena vaky ny pneu. Mahay mikendry mihitsy anie ny adala izany e! Tarehiko ity e! Loza fa tena izay izay mantsy koa no ataon'ireto a! Tsisy hevitra intsony fa tsy maintsy miala eto tsika. Miala tsika mianaka. Misy secret ny varavarana dia ndao hivoaka. Dia ahoana a? Hivoaka ho faty eto izany e? Tsy an'izany Miarantsoa a! Miady aloha. Mety eo any izay fitsony. Malaky ianao. Dia inona ny atao e a? Tonga dia raikitra ny gidragidra sa ahoana? Hita aty ny basy iny. Ô ry dada a! Hamono olona! Ahoana e? Miandry azy hamono antsika izany? Ndao fotsiny dia alao ny diako. Apoakako fotsiny aloha ity basy ity a! Sao mba hampihemotra azy. Tsika tonga dia mitsoaka. Vonona ve ianao e? Eny e! Manisa telo aho a, dia miaraka mivoaka. Isa, roa, telo! Ah! Ok aloha ry dada fa adino ilay sakaosy a! Avelao any io ry Miarintsoa a! Ny aina no avotana. Aa! Tsy avelako ao izany io ka! Andao aho fa avelao io. Efa akaiky nge ry zalahy. Aa! Aleo avy hanaovako azy. Tsy matahotra an'ireo aho ry dada a! Ka tsy hainao ange mety ho sahy mihitsy ny mitifitra anao e! Tsy misy maty tsy amin'ny andron'izany eo ry dada a! Aleo miatrika aloha fa tsy hanaiky lambenana eto fotsiny tsika. Tandremo ry Miarintsoa! Oay ity! Maty aty amin'izay ary! Elah ve l'ty tsy mijery a! Mitsojotsojy fotsiny koa le ty! Kay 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 kay! Ah ah! Tena tsy nampoiziko iny ko! Mahita kosa tenany io ka! Inona an'ity? Aza lany andro eo l'ty fa iny sakosy iny alaina dia vita a! Tsy nga manonofy? Lehilahy ty raha mahazo an'ity aty amiko. Ahoana koa ty bandy ty no sahy manao angaredona amin'ny vehivavy kely io? Inona ny an'lah? Kay! Ay! Tsy zakan'lah kosa ny valin'iny an! Efa miandry aho e! Tompon'ny ady le ty aty a! Andao amin'izay ry Miarintsoa, ndao tsoaka amin'izay. Dia avela eto fotsiny ve ireto ry Dada a? Andao aho fa aza variana eo ianao. Avelao io sakaosy io fa iny ange no ilaina e! Azafady a! Tsy misy an'izany eo, ko raha tsy vola tsy nisasarana ko. Tena mafy loha mihitsy ianao ity a! Vizana fotsiny eo ianao mitondra an'iny fa tsy. Tsisy an'z. Mandala ty enjeo ireny a! Lesany lesy tena olona tsy misy ilana azy mihitsy ka! Ndana! Samy voa zao ihany razoky fa aza dia mifanambanimbany kosa Enao ary no tena voa mafy zao ko! Manginy lahy a! Mandehana hoa enjeo reny! Eny e! Kay! Ah! Tena marina mihitsy ny tenin'i Safidy fa tena ah! Aratra be reto ka! Ah! Efa tena saika tsy nahatana mihitsy aho ny hitifitra marina ah! Ah! Rajoma koa re nandraingiraingy mihitsy nanaovan'ilay kiala kely azy ko! Ah! Jereo ty masony fa efa mila tsy hisokatra intsony tratran'le gety be nisy mpiaratra teo. Malaky ry zalahy a! Aza avela fa reny mitsofoka anaty ala ireny e! Eny e, tsy mankaiza intsony re fa efa miditra an'Ankarana izany lalana izany. Ah! Tsy mba misy olona tafavoaka velona ao izany kosa aloha e! Velà ve adala e! Izy no tsy mankaiza fa ny vola be mbola tsy azon'ny lako tsy mankaiza tsy mankaiza. Ka raha nitsofoka ao anaty ala be any kosa aloha humm tena tsy vitanay ka! Tsy tafavoaka velona hoa izay tafiditra any e! Izany no ilazana an'ilay toerana hoe Ankarana. Mahatsiravina anie ianao Razoky e! Humm tsy te hahalala an'izany aho ty a! Iza no nilaza an'lah hoe aza nivolosana ireny fa navily hiporitsaka teo fotsiny ka! Ka tsy izaho irery anie no taraiky teo fa ianao koa e! Aa! Ajanony ihany ny resabe. Tsy miverina tsika raha tsy ety am-pelatanako iny sakaosy iny. Mazava! Ary malaky! Malaky mihazakazaka lesy e! Eny e! Tena efa lasa lavitra ihany ireny. Ka lozan'ny lisa midorororo fotsiny ko! Le ty! Le bandy ty koa efa tenenina tsy hanelingelina fa mbola manao ihany. Allô! Allô! Fa ahoana no ela be vao mandray e? Efa azo ny vola? Vola inona e? Ny aty ary mbola ady saritaka be ko! Fa ahoana e? Fa angaha tsy nalaina fotsiny ilay izy dia miala nareo e? Tranom-pody ity ny vitan'ny vava a! Mafy toto be ny anareo ko! Votany amin'ny haingony nga ialahy zany? Oadray le! Toa imezan'lah fotsiny indray e! Ny ankizin'lah mihitsy aza anie no tena nanao be teo e! Fesina mihitsy ny akama rehetra tato! Raha nisy kely foana dia tena nilerako ny bala teo mihitsy ny atidohany fa nieritreritra kely fotsiny aho a! Tandremo a! Tandremo a! Dia ahoana? Dia ahoana ahoana fa mbola manenjika an-dry zareo izay izao fa lasa niditra any anaty ala mikitroka any izy ko! Tena manome lagy mihitsy tsika! Tohizo ny fanenjehana ary fa aza avela hitsoaka fotsiny izany e! Aleo fa hiezaka hidina any aho hijery akaiky an'izany. Olo ty e! Ahoana? Ko tsy ho raisim-potsiny eo ve zany lah raha mipoitra aty e? Fa za ve zazakely amin'lah no tsy hahita fika amin'izany e? Asako! Elah ihany io ko! Tena ange ohatran'ny midorororo e! Zay indray le vava tsy ambina a! Raha nahavita anie elah tsy naka anay e! Saza be tatasika eo fa ny vorona enjehana lty e! Ka elah ihany io ko! Ary tapaho amin'izay fa tsisy esana e! Efa nitsofoka any anaty ala any ange ny ankizin'lah! Lasa olon-dia ihany iny. Izay lesy a! Ô ry zalahy! Enjao haingana fa sahirana isika raha tafiditra lalina any anaty ala any ireny e! Nga mbola tsy hain'isa ny tantara nakarana? Tsy hisy tafavoaka velona ao izay tafatsofoka ao. Ka za anie vao nilaza an'izany taminao teo fa tsy tafavoaka velona ao mihitsy hono izay tafiditra ao e! Nefa toa za indray no ampitahorinao. Andao fa ho hita eo izany e! Sa ariana any ilay vola be e! F'elah ve mivika e? Sa kôsy be efa hita fa feno vola iny ve ilay ity dia ho avela any e? Ka mivonona ary hiatrika an'izany akarana e! Tonga dia maty anie hono e! Izy no dia fa za eo no be resaka eo letsy a! Ary no tsy mihoron-koditra maheno an'izany e! Elah ihany no asesisesiko any f'izaho angaha adala? Taitairo ry zalahy a! Taitairo e! Ory dada, ohatry ny efa tafiditra lalina amin'ity alabe ity ne tsika izany e. Andao fotsiny aloha fa tiana fa atsika mametra an'ireo e. Aleo somary mandeha malakilaky any amin'izay hita izay tokony atao. Fa inona indray moa izany no tokony atao ankoatra ny mitsoka ry dada? Ka ireo ange tsy hamela antsika amin'izao fotsiny mba tsy faizina. Ka inona ary ny atao e? Tsy aleo ve. Oay, lasa kely aloha e, lasa kely aloha. Fa tonga dia mandehana fa enjehiko eo ianao e. Fa misy inona ry dada? Ho tratra ihany eto anie e! Tsy misy mandeha izany kosa aloha nefa aleo miaraka ihany ka! Ka aza manatona aty ary fa sao dia idiran-doza eo e! Tsy mazava amiko mihitsy ny tian'i Dada atao ka! Io ty, ty, Takilotra no anarany, Takilotra. Raha vao voakitika ity dia miparitaka ary mampangidihidy loza tany mihitsy. Ô ry Dada, hidihidy ve ny hamaizanao jiolahy? Ndao fotsiny aloha fa ho henonao ihany ny vokany e. Aleo asiana marika mihitsy aloha ety amin'izay tonga dia mijabajaba ireo. Ary andao haingana ary ry dada fa efa izany anie ry zareo e. Tsy taitra anao fa efa maka aina kely isika rehefa avy eo e. Mila manararaotra kely, mihazakazaka kely aloha. Zava kely aloha. Aoka aloha ry dada fa tena reraka ka. Henon'i dada ve izany? Fa maninona izy izany? Mipetraha amin'izay ary ianao raha raha te haheno azy ny tamin'ny farany. Henoy tsara. Inona izany ry dada a? Tena mitaraina mihitsy ange izy izany e! Tsy arakaraka ny mangidihidy fa efa tafahoatra kosa izany fitarainana izany ka! Ianao no milaza izany fa tena tsy azo saina eritreretina mihitsy ny didahitrin'io takilotra io a! Izany ve? Oay! Fa taiza mba nahalalan'i dada an'izany zavatra izany ianao e? Ohatra e! Mpanenjika dahalo ny ahy taloha e! Hitako avokoa mihitsy ny zava-miafina itony alabe itony. Misy zavatra tsy ampoizina mihitsy aza ity. Ary izany no tsy tokony andoronina ny ala fa tena betsaka ange ny harena very aty e! Dia inona ary moa izany izao ny hiafaran'izany olona izany ry dada? Tena tsy mitsahatra mihitsy anie izy izany e! Tsy afaka io raha tsy mifotra tamin'iny izy e! Na inona na inona zavatra ataony io dia tsy asapoany eo fotsiny io raha tsy tany mena ihany. Izany a! Ohatran'ny tsy mampino ahy mihitsy ange izy izany e! Dia inona ary ny ifandraisan'izany amin'ny tany mena ka? Tena mistery mihitsy ry dada a! Ka heno fitaraina eto isika sa handeha amin'izay? Andao ary e, handeha e! Ohatran'ny mampalahelo ahy indray izany ilay olona ko! Tena mijaly anie izy izany ry dada e! Ianao ity dia tena mahagaga mihitsy ka! Olona hamono anao izao ange ireo e! Aleo izy mba handray ny valin'asany. Ahoana ry a? Tsy mafy ry io ataon'lery io a! Tena zava-doza io tratran'ny takelitra io a! Dia inona ny atao amin'io ary? Afaka ho vody azy ery aloha izy dia ndao andeha ka! Ô ry zoky a! Maty eo anie io raha tsy voavonjy e! Tany mena ihany no fanafodiny raha tsy izany tena tsy ho afaka mihitsy io. Ary mifindra koa anie io e! Aa! Tsy hikasika an'io izany kosa ka! Ka izany anie no nilazako hoe avelao eo aloha io fa ndao hanenjika an'ireny olona ireny e! Fa mba olona ahoana koa ary izy mianaka ireny e? Ohatran'ny manana traikefa hafa izany mihitsy ry zareo a! Hatramin'ny voany ve lesy toa tena voafehiny mihitsy ko! Izao indray zavatra hafahafa no asehony! Marina ry ty tsy tsika indray no ho fatin'ireto eto a! Ka nenareo anie vorona no tambatambazana e! Tsy azo atao an'izao e! Tsy azo atao an'ry e! Ampiantantany ery ity izy kanefa tsy ianao indray no ifoterany. Manginy lahy letsy a! Tadiavo an'izany tany mena izany io akaman'ilay io dia aleo hijanona eo fa tsika roa lahy ihany no manaraka an'ireny. Olona midorororo ve lesy no entin'ny lahy hanao opération? Tssy. Ka mba voan'ny tampoka kosa rangahy izy fa tsy hoe izany a! Aleo hakako tany mena vetivety ary aloha lery e! Ary malaky ialahy fa mandeha ny fotoana e! Tena lany andro mihitsy tsika le aza tsy. Ao fa fafazako an'ity dia milamina io e! Fa tena marina ve zany e? Vovoka ve lesy dia hanala hidihidy ah. Jerenao eo e! Ao ry zandry e! Ao, ao. Esory daholo ny akanjo dia mitaky-sona aloha eto. Fa maninona izy no tsy ampian'i lahy? Za nefa milaza aminao hoe hifindra io e! Tadiavinao hijavajava ohatran'io koa aho. Sa ianao no hanao azy? Ratsy paiso ako. Hum, ary tantero haingana dia andao andeha letsy e! Efa manao ahy e! Mbola lavitra eto angaha izany hiakaran'izany? Mety efa akaiky ihany ka. Le toerana koa anie ohatra mitovitovy daholo dia tsy hay intsony izay tena marina e! Hay, ary tena nety le fanafodin'i lahy ry Joma. Mahagaga ny zava-bitan'le mpahary ka. Ohatray? Nga mba mahalala an'izany mpahary izany nareo razoky a? Tsy heverin'ny lahy fa tsy mba matahotra an'Andriamanitra angaha? Iza no mahita? Mba nitaizana tamin'izany ahy ange ity izay e! Nareo izany le tonga amin'le fitenenana hoe mivavaka alahady fa mangalatra koa alatsinainy. Mangina hoa a! Vita ve? Eh! Ary fanerina amin'izay lery dia ndao andeha fa tsy tena nalemy ohatran'ny vovo mihitsy ity le aza. Andao amin'izay ary e! Mino aho fa ho tratrantsika ao Ankarana ireny fa tsy sahy hiampita ao. Inona loatra ny zava-misy ao amin'izany Ankarana izany no dia efa mampihorohoro ery izato elah? Aa! Tsy mampihorohoro anao izany izaho ka! Dia olona goavam-be ohatran'izao ve dia hihorohoro kosa e? Aleo rehefa any ianao mahita azy fa tsisy dikany anie izany e! Ao ary asiana hazakazaka kely ary aloha e! Dada! Dada! Aloha inona ity? A? Inona daholo ireo zavatra marikoriko be ireo ry Dada? Dada! Andriamanitra, inona tokoa eto ry Miarintsoa? Oay! Ela ny niainako fa mbola tsy nahita zavatra mahalimpolimo ohatran'izao. Dada, tena miorina no totohako. Matahotra aho marina e! Aza mikoropaka aloha ianao e! Aza mikoropaka. Fa inona no mahatonga an'ireto eto e? Karandoha? Tsy ireo, loza. Te hantola-paty daholo ireto ko. Oay! Toerana mpamono olona mihitsy angamba eto izany ka. Mailomailo ihany fa tsika miarisoa fa misy zavatra tsy milamina mihitsy ka. Dia inona ary ny atao ry dada a? Oay! Ny mpanenjika ary izany efa akaiky dia akaikiko. Miandry ny fiaviany eto ve? Tena mino aho fa tena hitifitra amin'izay ireny satria efa mitondra faisana loatra. Tena tsy vitako kosa aloha raha ny hanitsaka an'ireto taolam-paty ireto e! Eh, ka ianao izay izany, ianao no niteny teo hoe tsy maintsy hitifitra ilay maty ireny, dia hiandry ho vonona eto fotsiny izany? Ohatran'ny tsy mety izany ka! Ratsy paiso aho. Esory ny tahotra dia ndao andeha hiroboka. Tena tsy vitako ry dada, tena marina e! Tsy maintsy vita ry Miarintsoa a! Lasa ianao mandeha ho loha koa dia izahay tsy hanan-dry zalahy mitifitra. Rehefa ery ampitan'ny taolana ery ianao dia mandeha. Hay ve ianao ity ka fa misavelona ohatran'io? Mbola laozan'i dada mamazy fa azy eo ihany rangako. Zavatra mbola tsy hitako hatramin'izay niainako kosa ve e? Tena tsy. Mandehana fa aza be resaka eo e! Dada koa izany. Vonjeo a! Tsy lasa ity ry dada! Lasa io ry Miarisoa a! Hay petaka kely ity zaza tiako. Malaky ianao. Hay, hay e! Anjaran'i dada amin'izay izany izao fa aza dia variana mihanihany eo a! Dada! Vonjeo! Inona ny kely ity? Inona indray izao e? Mila haingana dada fa loza be ity ka! Loza be inona? Oay, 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 oay! Vo, vo, vonjeo aho Miarisoa fa tena milentika aho. Dada, oay! Mihetsiketsika be daholo ange le karandoha e! Ha! Haingana hoa dada mialà ô! Haingana! Ka, ka, ka tsy afaka ange aho e! Ho nahoana ity ry Miarisoa? Vao mihetsika dia mainka koa milentika. Loza ity marina a! Vonjeo! Oay be io ry dada! Oay! Ahoana? Loza ity! Mitadiava ianao haingana, mitadiava zavatra ianao, mitadiava zavatra hisintonana haingana. Tsy afaka mihetsika intsony ika za e! Haingana dia mbola tsy hitany. Sady efa milentika koa foana anie za ry Miarisoa e! Malaky ry Miarisoa a! Ho faty hatrany aho! Fa tsy misy zavatra lavalava azoko hisintonana an'i Dada mihitsy ange eto e! Andriamanitra ô! Inona ny ataoko? Nafoay lehibe mihitsy ange ity ry Dada e! Foay be! Hay haingana re ianao anaka! Ho lanin'io eto aho! Tsy ho nahono ity koa tena mamikitra be mihitsy. Miarisoa a! Tadiavo haingana hevitra e! Tadiavo hevitra ho ahy ianao. Ho lanin'io voay io aho raha tsy raha tsy izany dia sepotra eto. Efa mila tsy avy mena ange za zany e! Dada! Andraso kely fa tsy avelako eo izany ianao. Aty ho ary any lanitra. Fa ny ataoko, tena tsisy n'inon'inona azo raisina mihitsy ange eto e! Dadako a! Miarisoa a! Mandehana ianao manavo-tena fa sao dia miara-ringana amiko eto ka. Ndana, aleo aho hiandry an'i Zay mpigadona eto. Mandehana Dada, anaka. tsy kosa ry dada a! Tsy avelako eo izany ianao. Fa fotoana kely aloha eritreritra a! Fa fotoana kely a! Mandehana hoa manavo-tena. Tsy zakako ny hahita anao viravirain'io biby io. Mandehana hoa, sady tsy ho zakanao koa ange ny hanatrika ny teloman'io ahy eo e! Dada, aza miteny an'izany ianao fa mbola miady tsika izao. Dada, fa mihetsika mahery fotsiny aloha a! Dada, tsy hisaraka izany mihitsy tsika n'inon'inona hitranga. Izany a! Tsy avelako eo ianao. Izany dadako a! Tsy aleo ve anaka fa misy hafatra handray amintsika e! Mandehana hoa fa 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 inona ty ataonao e? Ohatry. Mistery dadana tsy azoko ho totohizana sady tsy koa ny hitako fa mafimafy aty amiko aty. Mahamenatra olona raha misy mahita amin'izao ianao a! Aa, avotrena ry dada fa tsy misy henatra izany a! Sady za koa angaha moa miboridana e! Haingana ary ianao fa raha vao mihetsika ange io biby io dia tonga dia misafoaka be mihitsy ny eo an-dohany eo e! Arahaba-ndreto daholo isika mianaka. Hafa kely sisa ry dada a! Aza matahotra ry dada e! Tena efa tsy zakako intsony ny zandry Miarisoa. Misaotra, misaotra fa malaky re ianao e! Ty amin'izay ry dada a! Mba aiza ianao mitady a? Tendreo tsara fotsiny, tsy afaka mihetsiketsika intsony aho. Malaky ianao fa efa eny koa ange ry zalahy e! Ateto ateto isika. Aza manary toky re ianao ry dada a! Mbola miady isika. Iny, ty aloha tatazo fa andremo fa nasiako vato amin'izay mavesabesatra a! Zay! Dia atsikazo aty amin'izay iny basy iny andrebirebeko an'ireto silva io e! Ahafatitra amin'ity hazo ity ny tady dia miezaha miala dada a! Ao! Zay! Aiza? Aiza iny basy iny ry dada a! Iny ary e! Ho tatazo tsara fa sao dia ianao indray no fohana eo a! Iny! Ohatrizay le ty. Inona daholo ireto zavatra maharikoriko ireto ity e? Izao ve ny hoe hakarana aminy? Tonga dia niorina ny hoditro marina a! Ary toa mikainkina mihitsy Razoky izany anie e! Taolana fotsiny anie ireo e! Hum, tena tsy milamina amiko ireto ka! Inona no rarahinao an'ireo e? Retsy hazatsika iretsy aloha jerena. Jereo anie fa mi-coince ry Rabainina e! Ka Rabainina le ty no mi-coince fa ny kitapo feno vola mbola ry amin'ilay kala vorondolo ry a! Ka andao hiroboka e! Inona? Za ve nilatsaka ao? He! Azafady anie havako a! Tsy mety amin'ny finoako izany manitsakitsaka razana izany le ty a! Ray nitetaka ianao fa aza dia be tatasika eo e! Ka zany mihitsy le ty nitondrako anareo aty a! Avelao ho faty ho azy eo Rabainina io fa ry kala lasa nitsoaka ry enjehina. Eto le ty manitsy a! Tandremo fa eny aminy le basy a! Maty firy koa izy rangaha? Hum tena tsy raikitra izany ry zandry a! Ny akamany aza efa lalan'ny mandeha aty ko vonoin'ny lahy io indray io! Lasa ialahy miroboka fa aza be resaka eo lesy e! Oay! Ary tena hafa kely anie izany fiakanjon-drakala kely izany e! Mandany haingana le ty mba maka tsirony kely amin'izao paoziny izao ah! Fa maninona raha ianao no mankafy azy e? Humm tsy milamina izany Rajoma a! Haingana lava ohatran'ny lany fika anie Rakala kely izany e! Inona ny akarany eo amin'io hazo io? Haingana lava fa raisim-potsiny eo ilay sisisa a! Ary iny basy iny ka? Tsy sahy hitifitra an'lah zany letsy io a! Raha nanao an'izany izy dia efa ela ialahy no maty ohatr'izay. Malaky ialahy! Dada a! Miakara haingana ry dada a! Haingana! Aleo za lesy nisambotra an-dRabainina fa ohatran'ny mitady ho fetsy izy izany e! Hum! Dia efa mijoboka koa izany ianao ko! Aleo tafiditra eto ampovoany tsara fa popohako mihitsy ity basy ity hanaitra an'io voay be io. Eo amin'izay. Oay! Oay! Ah! Inona izany hitsahako izany? Vonjeo! Vonjeo aho Razoky fa loza be ity ah! Razoky ah! Tafiditra anaty fandrika anie isika e! Fa inona e? Biby be ity misarona anaty taolam-paty ity. Oay! Fa inona io ry Joma? Ah! Mihovitrovitra be mihitsy ange ry ity e! Ah! Vonjeo! Ah! Voay be ity! Afaka mihemotra intsony aho! Vonjeo e! Vonjeo! Ah! Ah! Maty aho! Fa, fa ahoana ity ah? Ha? Oay! Izaho koa ity to tena latsaka ato anaty olona. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo re ahy e! Ho lanin'io biby io koa raha taraiky eto e! Vonjeo re! Vetivety dia mivaly ny ratsy nataon'ny lako. Miaritra kely fotsiny e! Mifona re tompoko, tena mifona re e! Mazotoa miala eto ry ahy e! Ho lanin'io eto anie aho marina e! Vonjeo re e! Aleo eo ry dada fa aza avotan'izany a! Nga rariny nataondreo antsika teo ka! Tena mba mifona re moa e! Mifona e! Vonjeo aho f'efa miha-milentika koa ange aho izany e! Ah! Asipatra aty aloha iny basin'ny lahy iny dia ho hita eo e! Avelako eo ialahy raha raha mandrebireby ahy eo. Ka ahoana? Efa hoe aveleo eo ary io ry dada a! Miangavy re! Mba miangavy e! Ity fa atsipiko ary ity basy ity. Ity. Haingana re fa raha vao lanin'io eo anie Joma dia tsy maintsy handrapaka ahy eo io e! Aleo izy avotra ry Miarisoa fa mbola misy latsika azy. Sady vao teo aho ve no nila famonjena taminao e! Dia tsy mba hamonjy ny hafa ve? Eo re. Kitatazo ary dia afatory amin'ny vatanao sintoniko e! Tandremo sao manao vinany eo fa tonga dia apasako amin'ity ny basy ity ny lohan'lah a! Ohatry ary toa basy mitovy amin'ny any izy izany an! Ry Miarisoa, Oay! fa ahoana? Taiza no nahazahoan'ilay TNT? Ary misy resaka tsy milamina mihitsy izany an! Aleo aloha avotantsika izy dia ho hita eo any izay tohiny. Ty a! Tazominao ty fa sao dia mitady hanao vinany eo io. Tonga dia tifiro. Ao! Vonona! Ao ary fa sitrana a! Ao ary. Manaiky anao fa efa manaparana anie izany e! O ry dada a! Adinoko ry ambony hazo ry ange ilay sakaosy misy vola e! Aleo eny e! Za ange efa niteny taminao hoe ajanony any iny. Tsy vola ange ny ao anatin'iny e! Han? Ataovy sérieux! Dia aiza izany ilay vola ry dada? Shh! Moramora ianao e! Ohatran'ny efa mahamahana izany aho tany an-trano mantsy dia nataoko ao amin'ny fitoeran-drojo secours. Efa avy eo ny resaka fa tonga dia afatory aloha le tibano ty raha vao afaka teo. Tsara fatotra ve Miantsoa? Ie, ty hamafisiko tsara ka. Ainga ny dada dia atombohy ny fanadihadiana. Ie, amin'izay dia tratra amin'ny voay be eto daholo isika. Ny miala eto aloha izao no tokony atao haingana. Marina izany, ka za efa maika hahalala ny marina momba an'izao zavatra izao ko. Sady asa dada raha mitovy hevitra amiko fa misy. Hum, mandeha ny lahy etsy aloha etsy. Dia andreo sao mitetika hanao vinany eo fa tonga dia ripako amin'ity e. Alefa, momba ilay basy ve? Ie, tsy mitombina mihitsy hoe hitovy be amin'ny an'i dada fotsiny iny fa tena ilay anankiray mipetraka any amin'ny bureau iny. Izany mihitsy no tena mahalasa ny eritreritro e! Sanatria ve dia nisy nangalatra tao? Ka ahoana ary ny hampitombina an'izany hozy dada ka? Tsy maintsy mandalo sécurité anie vao tonga ao amin'ny birao e! Ary tsy hoe raisina fotsiny koa io fa mbola mipirina any anaty entana any, tsy izany e? Dia hoe izany mihitsy ka! Dia izay ange no mahagaga ahy e! Inona no mahagaga an'i dada amin'izany e? Na dada na safidy no tompon'andraikitra. Mazava ho azy fa ity dada izany aloha e! Dia ho safidy ve izany no. Mazava ho azy. Io ilay efa nolazaiko an'i dada hoe misy zavatra tsy matiko lolo izany amin'izy iny. Mazava ange ny resaka e! Aza malaky mitsara ohatran'izany aloha ianao e! Mety misy antony hafa fa tsy voatery ho izay a! Izay indray dada sy ny fiarovany azy safidy. Efa hita izao fa jiolahy ka mbola arovana ihany. Ka vinantoko ange iny e! Ka na dia izao ara ve nefa ataony antsika e a! Ratsy paiso ako a! Ao aloha dada anaovako an'ity bandy ity fa tsy maintsy fantatro ny marina anio. Zany! Iza nilaza taminao fa nakaty izay ary nitondra an'iny sakaosy misy vola iny a! Tsy tena e! Aiza ry dada iny basy iny a! Moramora anao ry Miarintsoa. Inona no rarahiko an'ity e a! Rehefa mitsipaka io dia taritaritiko ary amin'ny voay ary ary dia vita. Ahoana? Tsy tena e! Iza hoa? Mifona re e! Mifona e! Tsy misy irarahiko izay fifona an'ity fa iza fotsiny no naniraka an'ity? Miarintsoa, maty eo io a! Tsy aleo ve. Aa tsy misy tsy aleo izany ry dada a! Matiko ity androany. Manisa telo aho a! Any anaty vavan'ity ny manao ny kanety ny bala. Iza hoa? Isa! Roa! Monsieur Safidy tompoko. Ahoana hoe lty? Tsy efa niteny an'i Dada aho? Hitaiko iny raha azoko androany. Mitonilo anao, mitonilo anao. Ianao indray izany no andeha any am-ponja? Mpamosavy malemy tsy misy ilana azy ry Dada a! Iny koa ny an'ity tantara. Ay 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 ah! Maty ah! Ah! Tandremo nareo fa efa nanaraka aty izy ah! Tsara be! Aleo ho avy hifanatrehana e! Ô ry Dada a! Adinoko ery ambony le hazony eo ilay sakaosy e! Oay! Aoka aloha! Oka fa hitako ny atao. Nandre ny eritreretinao izao. Tandremo sao manao atao foana eo a! Aleo hijanona any e! Vola be iny ve ry dada dia ajanoko any a! Efa saika hamonjako ny aiko! Azafady a! Henoinao tsara aho! Tsy mahazo miteny n'inon'inona ianao raha mifanena aminy isika. Mazava? Tonga dia miara-jedako mihitsy nareo raha hiseho be loha eo a! Eny tompoko. Ary saro-pisaina tokoa ny anao lahy fa ity tongo ity. Tandremo ny fihetseham-ponao ry Miarintsoa a! Aza matahotra Dada fa haiko ny atao azy e! Miarintsoa! Miarintsoa! Fa nisy inona? Ary izy ity mifatotra ity? Tsy vanona. Eo ity dia mihatsara velatsihy eo. Hum! Ahita ianao aloha ry menarana. Safidy! Fa maninona aty ianao? Tena saika maty akia izay nataon'io lehilahy io sy ny namany a! Fa ahoana aloha no nahafantaranao hoe aty izay e? Ka niantso foana ange aho nefa tsy nisy nandray dia azoko an-tsaina fa misy nanjo anareo izany e! Inona tokoa? Vao nahita ny fiara nijanona tary aho dia fantatro fa nisy nanafika izany. Tsy naninona nareo? Hum, tsy naninona ka. Tsy vanona. Tsy ataoko efa bela ianao anio. Soa fa tonga ianao. Tsy ariako aty izany kosa ny malalako ka. Ary aiza ny vola? Eo indrindra isika izao. Mila anao mihitsy aho haka azy. Variana nisambotra an'io bandy io izay dia adinoko ary ambony hazo ary ilay sakaosy nisy azy. Izany ve? Andao alaina fa ahoana ny ajanona any ny vola e? Aa aleo e. Andao mihitsy ka! Vola ve ry dada dia avela any? Ka misy. Aa tsisy an'izany. Dada mijanona eto miandry an'io bandy io fa izay safidy miverina any a. Enga anie ka toritory aloha ilay voay be iny rehefa tonga any izay. Aa! Tena hanao foana any ity zaza ity. Aleo mianaka fa tsy hijanona hiaraka amin'io eto aho ka. Andao ry hiaraka daholo e. Ry zareo a! Inona ity zava-doza ity e? Mihoron-koditra aho marina a! Dia aiza ho aiza amin'izao no misy ny vola ry Miarintsoa a? Ry e! Io mihantona ambony hazo io? Dia notetezinao ve ireo taolam-paty be dia be ireo e? Loza ity marina fa tena iaretako kosa aloha e! Vola be ve dia avelako eny? Hiroboka aho fa vitanareo ve tsy mba ho vitako e! Mandehana fa miandry eto akia izay a! Hafa ihany izany manana olon-tiana mahery fo izany a! Ho hitantsika eo izay mahery fo izay. Ornesto! Manginy dada. Lasa eh! Ty zany le tonga amle hira hoe tonga de mijoboka. Mahereza e! Ornesto! Vonoinao mihitsy ve iny olona iny e? Matanty izy ry dada matoa manao a! Ho hitantsika eo ny tena marina. Ry zareo a! Ohatra milentika zany. Tena miraikitra ato ny tongotro loza. Honahona akaiky vao hitsako ity. Vonjeo e! Vay be mantsy e! Miantsoa! Efa tara mihitsy ve ianao io e? Vonjeo e! Iny ihany fa tratra ilay voay be. Ka izay mihitsy ange no nandrasako ry dada e! Zavatra hitantsika ve tsy mba aseho azy kosa e! Loza! Loza! Vonjeo aho fa voay be ity manantona ity nefa tsy afaka e! Vonjeo aho! Vonjeo aho! Vonjeo ireo ary zareo a! Vonjeo ary Miarintsoa! Tadiavo hevitra hialana ato haingana aho e! Vonjeo aho a! Io voay be io nitady hevitra fa aza maika e! Neverinao fa tsy fantatray angamba ianao ny ati-doha nikotrika ny fanafihana anay e! Tsy vanona! Maty atesa ny valiny e! Miarintsoa, aza atao an'izany ary e! Fona fa tena diso teo aminareo mianaka e! Vonjeo reo a! Vonjeo re e! Zakanao ve ny hahita atelin'ity voay be ratsy be ty e! Tsy maninona mihitsy ka! Samy ratsy ne nareo e! Mifona re e! Omerako re ny ratsy vitako e! Vonjeo reo ry Miarintsoa a! Dada! Vonjeo reo a! Mifona e! Esory ato re a! Telo sisa rahavako! Mahareta kely a! Miarintsoa! Ampy izay! Esory eo io lofo zany ary dia an'ity voay ity. Sady tsy maintsy atao izay hamonoana an'io biby ratsy io fa tsy rariny raha mbola misy olon-kafa hohaniny indray. Fa ho aiza dada e? Ianao indray mena telin'io eo e! Dada! Dada! Ataovy izay ampanaoviko anao fa aza milaozanao miresaka eo e! Tsy nitaizanao mpamono olona sy mpamaly faty aho anaka. Esory tao haingana io olona io a! Dia anjaran'ny fitsarana no manameloka azy fa tsy anjarantsika. Miarintsoa, miarintsoa, mifona e! Vonjeo! Vonjeo e! Maty eto aho! Vonjeo! Record FM nanolotra anao teo. Analabe. Nosoratan'i Ratiera Andriamaro. Oly Ravaka, Christophe Rabearimanana, Romain, Aina Ranaivojaona ary Arliva no nanome aina ny tantara. Mandray feo sy manatontosa, Dezy. Analabe.